tiatsika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika tiatsika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika noi tsikoatsika sanjivaky tiatsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre nous de tout fasisika toa fanfasoa manandriamanitra miaraka amintsika tsisika fanifasoa manandriamanitra miaraka amintsika Faoly raika tokotrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra izay soa lay mpiantony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra tsika mahasafa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiregny olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin marc ramarson eto amin'ny radio fania Naona ianareo no gaga mibanjina ny lanitra eto ry lehilahy avy any Galile tahaka ny nahitanareo an'i Jesoa niakatra nandanitra iny no mbola atongavany indray aleloya asan'ny apôstôly toko voalohany ankafaliagna ankaravoagna no anolorana fiarabagna tsika jiaby izay magnaraka tsy tapaka ity onjapeon'ny radio fagniry mamitsika ity izay onjapeo mamitambatratsika ho iray sady mitady mandrakariva ny anitatra ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity diosezy mamitsika ity isaoranay ianao izay mankamamy sy mankafy ireo fampianarana sy toriteniny monseigneur archeveka eto amin'ity onjapeon'ny radio fagniry ity toloranay fiarabagnatsika eove jiaby tratran'izao ascension izao amin'ity taona roa amby roapolo sy roa arivo ity koa amin'izao fety fankalazagnan'i Jesosy Kristy niakatra nandanitra izao dia toloran'ny eglizy lohahevitra isika ny hoe omanony iverenan'ny tompo ndeo renesitsika ire vakiteny masiny atolotry ny eglizy amintsika izay arahana fampianarana sy toriteny avy amin'ny monseigneur archeveka ray aman-drenitsika Vakiteny masina voalohany boky mitantara ny asina apôstôly ry Teofily efa voalazako tamin'ny boky voalohany ny zavatra rehetra nataon'i Jesosy sy nampianariny hatramin'ny andro nampiakarana azy noho ny efa nomeniny didiny tamin'ny alalan'ny fanahy masina ny apôstôly izay nofidiny taorian'ny jaliany dia maro ny porofony profo nentiny nanamarina tamin'izy rehefa velona tokoa sady niseho taminy nandritra ny efapolo andro izy ary nilazalaza ny momba ny fanjakan'Andriamanitra tamin'izy ireo ary ilay niaraka tamin'izy ireo iny izy dia nanafatra azy mba tsy hiala ao Jerosalema fa hiandry izay nampanantenen ray arka ny efa renareo tamin'ny vavako ho izy fa ijoanina nao batemy tamin'ny rano
Ary ianareo kosa atao batemy amin'ny fanahy masina raha afakandro vitsivitsy. Ka izay tafangona teo dia nanontany azy hoe, tompoko, amin'izay va no fotoana nangananao ny fanjakan'ny Israely ndray? Fa hoy ny navaliny azy ireo, tsy ianareo no mahalala ny andro na fotoana izay efa nalahatry ny ray amin'ny fahefana. Fa rehefa idina ny fanahy masina ianareo dia azy hoery, ao vavolombeloko any Jerosalema sy eran'i Jodea ary Samaria ka hatramin'ny faravazantany. Noho ny efa nilaza izany izy dia nakarina teo anatrehan'izy ireo ary nisy rahona nanakonazy ka tsy hitany masiny intsony izy. Raha mbola nibanjina ny lanitra teo izy ireo tamin'ny Jesoa nisonotra ihany dia indreo nisy roalahy ny akanjo fotsy ny seho teo anilany nanao hoe, ry lehilahy avy any Galilea, nahoana ianareo no mijanona eto mibanjina ny lanitra? Iny Jesoa nalaina taminareo any an-danitra iny dia mbola ho avy ndray tahaka nahitanareo azy niakatra any an-danitra. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorany Andriamanitra. Vaky teny masiny faharoe, taratasy ny masinday Paoly Apôstôly ho an'ny kristianina tany Efezy. Ry kristianina havana, Andriamanitra reny Jesosy Kristy tompontsika, reny voninahitra, dia nome anareo ny fanahin'ny fahendrena amam-panambarana ahalala azy tsara, ary mba hampahiratiny tsara ny masom-panahinareo ahalala izao. Ny fanantenana, ny antsoany anareo, ny abe ny voninahitry ny lova nomaniny ho an'ny olo-masiny ary ny alehibe ny fahefany mioampampana ho an'izay mino hita amin'ny fiasan'ny heriny tsy toa nahariary ny tao amin'ny Kristy izany heriny izany tamin'ny nananganany azy ho velona sy nametrany azy teo ankavanany an-an-danitra ambony lavitra noho ny fiandrianana rehetra, ny fifehezana rehetra, ny fanjakana rehetra ary ny anarana rehetra azo tohonina, tsy amin'izao fiainana izao ihany fa amin'ny fiainana ho avokoa, fa napetrany eo amin'ny tongony ny zavatra rehetra ary nataony filohany ambony indrindra izy amin'ny eglizy izay tenany famenony izy mpameno tena andavany sy antsakany amin'ny ratsambatana rehetra. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Alleluia, alleluia, tunga avenau i Tompo avi mi pendena. Alleluia, alleluia, tunga avenau i Tompo avi mi pendena. Umba tsika menakavana i Tompo ho tanteraka tokoa ny izany. Evanjely masina no soratany masinda Lioka. Voninahitra ny eo anao ry Tompo. Tamin'ny izany andro izany, Jesoa niseho tamin'ny mpianany ary niteny tamin'izy ireo nanano hoe, araka ny voasoratra dia tsy maintsy hijaly Kristy sy hitsangako velona amin'ny andro fahatelo ary tsy maintsy toriana amin'ny finiany rehetra, miatomboka an'i Jerosalema ny fibebana sy ny famelan-keloko amin'ny anarany. Ianareo no vavolombelona izany, ary izao kosa agneriko aminareo ilay nampanantenainy raiko fa mitoera ao an-tanàna ianareo mandra-pandraisanareo ny hery avy any ambony. Dia nentiny nivoaka ny tanàna hatrany Betania izy ireo ary nanandratra ny tanany izy ka nitsodrano azy. Raha mbola nitsodrano azy izy dia nisaraka taminy ka nakarony ho any an-danitra.
Ireto kosa rehefa avy nitsoaka azy dia niverina tany Jerusalema tamin'ny kafalena lehibe ary tao anatin'ny tempoly mandrakariva izy ireo nidera sy nisaotra an'Andriamanitra. Izany ary ny teny Tompo, deraneo anao ry Kristy. Kristiana ava malala, efa polo andro lasa izay no nankalaza sika ny paka. Nankalaza sika ny sanganan'i Jesoa ho velona, izy izay sy nanota nanaiky ho fahotana mba hanapotika ny fahotana ao am-pasana. Nilevina izy ka naleviny niaraka taminy ny fahotantsika, nitondra ny fiainam-baovao izy ho antsika ka nahatonga sika ho zava-boary vaovao. O Eglizy olona velona tokoa ka tonga sika anorina Eglizy tranobeny'Andriamanitra dia sinona fa lay tranobe iombonantsika izay azo lazaina fa nompitehintsika ary efa sy zarizary ankehitriny ary hitasika amin'ireo fifandraisantsika telo isika izay fototra ny maha olona izay tena potika ary io no miantoka ny tranobe iombonana nefa dia tsapatsika fa noho izay toe-pahotana eo amintsika izay dia potika ny fifandraisantsika amin'ny zava-boary ka zary fahavalo potika ny fifandraisantsika samintsika ka isika samintsika aza dia fampivahavalo ary potika ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra ka lavitra Andriamanitra ary sy hitasika sony izy. I Jesoa nefa tonga olombelona izy ary dia nanolotra ny tenany, izy no fiavana antsika ka noho izay fiavanana nahoriny Jesoa izay nanolorany tenany dia miavana amin'ny zava-boarytsika ka toy izay fanapotika isika, toy izay hanapotika ny zava-boary dia ikolokolo azy sika ka raha voakolokolotsika ny zava-boary dia izy indray no mikolokolo atsika ary mampivelatra antsika ary izay fivelarana izay no mahatonga sika sy fanapotika eo amin'ny fiarahamonina satria fiavanana sady kristianina no malagasy sady ilay fiavanana no entin'ny Kristy ka afaka mifandray ny samy olombelona satria olo raika asika ziaby ka tonga an'izay fianakaviam-ben'Andriamanitra izay fratelli tutti hoy isika eo anivon'ny fiarahamonina ka hahatonga sika tokoa ho zanak'Andriamanitra ka sy mifanapotika sony ny fifandraisantsika samintsika eo anivon'izay fiarahamonina izay ary misy vokany eo amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra izay fifandraisantsika izay ka zary olo raika tokoa isika eo anivon'izay fiainana mahazanak'Andriamanitra atsika izay ary dia izay no ambarany ny fiainantsika vaovao ao amin'Andriamanitra izay ka lavitra amin'izay ny herisetra, lavitra ireny fialonana, lavitra ireny avinavina ireny ka mampanjaka fiainam-baovao io lelazay ny masindazo hoany amin'ny fanambarana lanitra vao sy tany vao eo amin'ny fiainantsika andavanandro ka ilay rafi-pahotana nangezantsika dia anjarantsika ankehitriny satria efa miaraka amin'i Kristy sika, miaraka amin'i Jesoa nandesin'ny rasy ka anana fiainana vaovao ka tonga sika tokoa ho Kristy mpiarabelona ary izany no nombanjinintsika nandritra an'izay efapolo andro izay ka nandiniantsika toetran'i Jesoa, toe-piainan'i Jesoa, toe-panan'i Jesoa isaky ny herinandro ka tamin'ny herinandro voalohany no alalintsika fa nandresy i Jesoa velona
izay soa sy hoe firekevitra no araisika fa olona velona eo amintsika, ary izay olona velona izay dia mpiandrony tsara ho isika na fohy ny ainy ho asika ary sy lavitra asika izay soa, satria nomeny asika ny fanahiny ankahery sy anavao asika izay anono ny laza mbola maro ny tiako ambara aminareo fa sy zakanareo ankehitriny, ka ho avy ny fanahy mpanafaka alahelo sy fanahy mpankahery izay omena anareo. Ka androany ary ry kristianina hava malala, dia miaraka amin'ny eglizy manontolo isika mankalaza ny association ho isika ny fiakaran'ny tompo i Jesosy izay nandresy sy hoe lavitra fa eo anivosika marina. Ny boky mitantara ny asan'ny apôstôly dia maneho fa hitan'ireo apôstôly Jesosy nisandratra niakatra any an-danitra nefa nankahirezy ny anjely indreo apôstôly, ka nilazany hoe ry lehilahy avy any Galilea, nahoany ianareo no mijanona eto mibanjina ny lanitra? Iny Jesosy nalaina taminareo iny ho any an-danitra iny dia mbola ho avy indray tahaka ny nahitanareo azy niakatra any an-danitra. Izay manam-pirofo fa sy mandao asika Jesosy na dia niakatra any an-danitra azy, ary io lanitra izay nandehanan'i Jesosy io dia lay mitohy iombonany amin'ny Trinité masina, lay fiombonambe ao amin'ny Trinité masina izay miandry ansika ihany. Sy andao asika ny niankarany any an-danitra fa any ny toera ny tena toera asika sy ny asambarana ary ny fiadanana mandrakizay. Io raha teo ny vocation sika, satria raha nahary asika Andriamanitra dia nahary asika hitovy endrika aminy. Tsy manao kobaka ambava Jesosy lay miara-dalana amintsika, fa dingana vaovao no ankalazaisika ny paka amin'izao andro, ankalazasika ny karan'ny tompo izao. Ny fankalazana ho antsika araka ny averimberisika dia sy hoe souvenir, fahaserovana fosiny anniversairan'ny karan'ny Jesosy any an-danitra androany, sy izay fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny asan'ny fanahy masiny dia mivelona ny zavatra ankalazaina isika. Ka raha mankalaza ny Jesosy niakatra any an-danitra isika dia paka ho asika ihany koa fandalovana. Efapolo andro taoriana ny sanganan'i Jesosy ho velona dia izy no miditra amin'izay fiainam-baovao any an-danitra ao amin'Andriamanitra izay, fa sy izy irery nefa fa hoentiny miaraka aminsika ka hozary ho fianakaviana ray, ary faly isika satria olo raika amintsika, olo raika ra lio amintsika i Jesosy ilay tafita any an-danitra any amin'ny fiainana mandrakizay. Ka izany no mahatonga sika ary no niasan'ny fanahy masina fankalazana ary feny fanantenana isika no mankalaza izao fiakaran'ny tompo izao, sy hoe mampanofy isika ny fibanjinana an'izay association araka ny voalaza sika teo, fa manambara ny fandresena ary ray raha amintsika ny mandresy, ary ray raha lohansika ka manantena sika vatany fa andresy miaraka aminy. Ka anjarasika ary no miroso amin'izay fiainam-baovao nentiny Jesosy araka ny nilazaisika teo am-piandohana. Ka izay fiainasika izao no entisika amin'ny fiainako avy, ary izany no antony anantanterahasika an'izao sinoda izao, ametrahasika ilay rafovaovao ampivelatra ny mahasikasika kristianina. Ka ilay hoe kristianina avy amin'ny teny hoe kristy ka hahatonga asika ho kristy mpiara-velona amin'olona, hahatonga asika ho eglizy olo velomin'ny batemy. Ilay batemy manambara fandresena ao amin'i Jesosy, ka mampiombona antsika ho fianakaviana iray, ho fratelli tutti, miara-dia mandray an-tanana ny fiainantsika manontolo, nara-panahy, nara-batana, nara-saina. Izay no maha eglizy ny eglizy, ka ahatonga asika ho misionera, ary izay no ambaran'i Jesosy ao amin'ny evanjely. Ka manambara amintsika izy hoe
efa nomenahy ny fahefana rehetra any an-danitra sy mpiatany ko mandeha any ianareo mampianarany firenena rehetra manova batemy azy amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina ampianaro izy hitandrina ny zava-drehetra nandidiko anareo ary indro aho eo aminareo mandrakariva ambara-patapitra izao tontolo izao ka aokary ho raisintsika tokoa ny izay afatra n'i jesosa izay ka hoentintsika eo amin'ny fiainantsika ka ahatonga sika tokoa olom-baovao ao amin'i kristy ka hitarika ny olona amin'ny fibebahana asika ka raha miara-mibebaka isika rehetrarehetra dia manorona an'izay rafi-pivelarana izay ka hitasika ny fivelarana ny maha-olona manontolo sy ny olon-drehetra ka izay indrindra no mahatonga asika ary ny kristiana havana nametraka ny dingana voalohany amin'izao sinoda izao andaliana asika izany fotomponoasika izany mba hahafahasika miroso lalindalina koa amin'ny fifanasoavana fifampisimbinana ary indrindra ny fiarovasika koa ny tontolo iainana ka entisika sahady izany rehetra izany manomana ny fankalazasika ny pantekôty izay anolorana an'izay dingana nataosika tamin'ny sinody izay mba ho pantekôty vaovao tokoa izao pantekôty 2022 izao ka anovasika depar vaovao marina fa sy vita indray mandeha ny fibebahana sy ny ady sady fiainana ataosika fa anjarasika nefa miroso sy kelikely araka ireny dinidinika erahasika manao tamin'ny sinoda ireny izay sinoda iombonansika amin'ny sinoda eran-tany izay fantatra sika koa ny zava-misy ary izay natongany ny papa nampirisika an'izay fomba fiasa izay efa natonga sika miainga any amin'ny fototra izay ka raha vao miova sara io fototra io dia entanin'ny fanahy masina isika mandavorary ny maha EOV asika eglizy olona velona iraina itoro vaovao mahafaly ka nanentanana asika nanomboka tamin'ny la montagne de français anatanteraka an'izay hoe fiombonana ao amin'ny eglizy miaraka amin'ny masin'ny mari izay ka anovasika chapeliana telo ka hatonga sika ho chapelle portable zany iny hoe ny fiainansika zary andalianasika reo mistery famozenansika ka ahatonga sika olom-baovao ao amin'ny kristy ry jesosy tompo ankalazanay androany tokoa ny fiakaranao any an-danitra ka ingany entanin'ny fananao masina izahay araka ny afatrao tsy hibanjina ny lanitra fosiny izahay fa ho feny fanantenana satria efa nandresy ianao ka ahatonga anay koa olom-baovao ao amin'ny kristy amin'ny ataonay rehetrarehetra ka ivelomanay ny maha zanak'andriamanitra anay ka ampio ary zahay mba ho tena eglizy olona velona anitatra ny fanjakan'andriamanitra amin'ny toerana rehetra misy anay amin'ny alalan'ny famafazana eo anivon'ny fiarahamonina ny fiavanana sady kristianina ny malagasy ka hahatonga anay iombona ao anatin'ny fanantenana tena izy ka ifampizara sy amafy fiadanana sy fanantenana ary hafalian'ny baka ka amin'ny alalan'ny fifamelan-keloko sy ny famindrapo no anorenanay ny rafi-pivelarana hitondranay amin'ny fivelaran'ny maha-olona sy ny maha-olona manontolo ka ararotinay anie izao sinoda izao andalinanay an'izany rehetra izany ary ianao ry masin'ny maria renin'andriamanitra ampio izahay fa mankalaza an'i jesosy niaka tany an-danitra ary eo ampanomanana ny pantekôty ka miaraha mivavaka aminay tahaka ny arahanao tamin'ireo apôstôly tao amin'ny senakla
ka mba ho feno ny fanahy masina tahaka ireo apôstôly izahay ka ho saizoro na de eo aza ny faserahnana sy ny sidra maro isan-karazany ho tena ho vavolombelon'i Jesoa zanakao ka zary Kristy mpiara-belona eo anivon'ny olona. Ianao ny tabernakla velona voalohany ampianaro ary zahay ahay andray an'i Jesoa ka ahay hitondra azy tahaka anao amin'ireo Elizabeta marobe sy mbola malala an'i Jesoa ka amin'izay izahay tahaka anao sy Elizabeta hidera sy ankalaza izay famindrapon'Andriamanitra ka hifamela heloka izahay. Masinday Josefa mivavao anay mba ho vonona andray andraikitra ka samy ikolokolo izay manodidina na ny zavaboary io na ny fiarahamonina na iny eglizy mba hahitana an'izay tena fivelarana marina izay ka izay no entinay anomana an'izay fiverenan'ny tompo eo anivon'ny fiainana izay araka ny afatra amin'izao fankalazana ny fiakaran'ny tompo izao. Aoka tanteraka izany amin'ny anarandray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Tsiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho itsikoatsika isandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fasisika toa, fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokoatra nisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny ainy olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Karamarson eto amin'ny radio fanio